Alleloia. Fahamirabantsika tsy fiara avy amin'aramerin' Jesosy Kristy tompo a. Tena kaikinao faly mahitanao indray andro any. Alleloia. Ataontsika maka ny salama, manasa anareo hitsangana. Psaume 103 vakitsika. Psaume 103 vakitsika miaraka amin'aramerin' Jesosy. Alleluia. Sotranao zay Jesosy. Sotranao zay noho ny fanatrehanao. Sotranao zay amin'ny fahatsaranao. Famindraponao zay manenika amin'ny fiainana iray manontolo Jesosy. Tao amin'ity toerana izay dia mbola manandratra ny anaranao hatrany. Amen. Psaume 103 1-10 ny vakitsika. Fideran'Andriamanitra no ny fahatsarany sy ny famindrapony. Rehefa hitantsika dia vakitsika miaraka amin'aran'i Jesosy manao hoe: misaoran'i Jehovah ny fanahiko ary izay rehetra ataonako, misaora ny anarany masina. Misaoran'i Jehovah ny fanahiko ary aza misy adinonao ny fitahiany rehetra, izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay mahavitra ny ainao tsidina ny andavaka, izay manarona famindrapo sy fiantrananao, izay mahavokisoa ny vavanao, ny fahatandranao mody indray toy ny an'ny voromahery. Jehovah manao fahamarinana sy fitsarana amin'izay rehetra ampahoriana. Efa nampafantatra ny Mose sy ny lalakalena izy, ny zanak'Israely nampafantarany ny asany. Mamindra fo sy miantra Jehovah, mahari-po sady be famindrapo, tsy mandahateny mandrakariva izy, na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Tsy mba manao antsika araka ny fahotantsika izy, na mamara antsika araka ny helotsika. Amen. Avakitsika, raisa mipidy avy amin'i Jesosy. Eto amin'ity toerana indray mbola fotoana izay hivorianay amin'ny anaranao androany. Ianao no miteny fa naiza naiza vorindrona telo amin'ny anarako dia ho voana. Mino an'izany zay Jesosy Kristy tompo ary tena mahatoky sy mifikitra tanteraka amin'izany teninao izany. Izany mahatonga anay tsy milatsaka anatin'ny aizina intsony satria teninao dia fanilo ny tongotray ary fahazavany lalànay. Tsisy fahamazinana intsony eo anoloanay satria manana antoka manokan'izay ny amin'ny alalan'ny teninao sy ny promessinao. Anizaniza nangataka teo amin'ny fanatrehanao Jesosy dia nahazo ny anjara. Androany ianao dia mbola miteny aminay indray hoe teo sitrana va ianao. Fona aminao izay rehefa ohatra ka be taraina tahaka ny nataon'ilay rangahy ihany koa Jesosy, izay ny andrandra fanasitranana, niny fanasitranana, fa rehefa tonga ilay mpanasitrana dia tsy nahy namaly izy hoe eny teo sitrana. Impiry ianao no nampianatra anay fa ianao rery ihany ary avy amin'ny fanahinao rery ihany ny fanasitrana. Fa impiry izay nefa mbola nitodika tany amin'ny andriaman-kafa. Impiry izay mbola nitodika tany amin'ny fanasitranana izay misoanie anay fa tsy manasitrana anay akory kay. Fa androany izay tena hifantoka amin'ny teninao Jesosy Kristy tompo. Fa marina mitena anay amin'ity nofona ity ny teninao. Ary satria marina mifanahinay ny teninao dia androany koa ny nofonay dia hankalazana izany Jesosy Kristy tompo. Androany koa ny nofonay dia hankalazana izany Jesosy avy Nazareta. Sotranao ihany koa izay amin'ny fanahinao masina. Ny fanahinao masina izay mampianatra anay foana, manoro anay izay secret divin rehetra, ny antom-pisiny nao tetỳ ambony tany, ny antony tsy maintsy nitondranao any souffrance sy ny douleur, ny antony tsy maintsy nitondranao amin'ny péché mihitsiny, izay nipoiran'ny fahafatesana mba hahafahana misitraka an'izany fidivina izany. Tompo les onction de guérison dia appartant indray eto aminay tsirairay avy androany. Mino izay matotonga eto amin'ity toerana ity androany. Mahatoky koa izay fa tsy mody maina izany izay miara eto amin'ity toerana ity. Sotranao izay ray, sotranao amin'ny fitarian'ny fanahinao masina. Mankasitraka fehiny izay Jesosy. Mankasitraka fehiny izay. Fa ny masinao miandrandra anao izay.
miandrandranao zay atao fanatrena fanamasinao mino zay ampianao zay hifantoka amin'ny tenyilay tomponay le nahary anay mahatoky zay fanahy masina mahatoky zay fanahy masina tomboka sy indray ny fonay arotsay aminay ny fanahy masina toy ny tany Pentekosta tompo midinovay ny fiainana izy folo anatinay ny dodo sy ny kiray ny fanahy masina sakana zay tsy andraisanay zay fahasoavana ny fonay arotsay aminay ny fanahy masina toy ny tany Pentekosta tompo midinovay ny fiainana fanahy masina fanahy masina midinare fanahy masina fenoia fakitoanao ny foko anjaka fanahy masina rehefa feno ny teninao zay dia zay fenon'ny satana tamin'ny tany no fenanay dia miahy kasio Jesosy kasio fonay mba hiteny toy iray ny fanahy masina toy ny tany Pentekosta tompo midinovay ny fiainana fanahy masina fanahy masina midinare fanahy masina fenoia fakioanao ny foko anjaka fanahy masina fanahy masina milanao fanahy masina milanao fanahy masina fenoia fakioanao ny foko anjaka fakioanao ny foko anjaka fakioanao ny foko anjaka sotra Jesosy fakioanao ny foko anjaka fanahy masina tonga soana fantatray fa efa atao anatinay ianao efa mameno anay ianao fantatray fa manarina anay amin'ny herinao koa ianao fantatray ihany keo fanahy masina fa eo anivinay ianao teo anivinay foana ianao mandrapatonga anao tato anatinay tato mandrapatonga anay tena lasa tempolinao dia teo anivinay foana ianao ary isaoranay ianao le condition tanteraka aminao koa zay fanahy masina ary tafiditra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra zay dia
raha tsy ianao no nitarika anay tsy afaka napiditra ny tenanay rehetra. Jesosy mihitsy ny teny fa tsy afaka manantona latabatra ao, tsy afaka manantona anao zay rehetra efa nitomy fanahandrainao zay efa any an-danitra ao ianao. Zay tsirairay avy zay manatrika eto zay ao ambadika ny radio ihany koa Jesosy, isaoranay ianao fa miray fo saina sy fanahy zay manandratra n'ilay tompo tsy to, ilay mpanapaka mpanjaka ny mpanjaka mandrakizay. Ianao tokoa nitodihanay Jesosy, ary tsisy adoninay zay fitahiana rehetra zay efa nomenao anay. Ianao no mamafaneloka rehetra, ianao no manasitrana ny aretinay rehetra. Ianao Jesosy mamerina ny momba anay rehetra tahaka ny aigle ho ianao. Et ta jeunesse comme l'aigle prend un nouvel essor. Jesosy, teninao zany ary inonay tokoa zay le vidivinina mikorina ty anatinay ty araky ny nampanantenanao anay. Fa fantatray fa miasa ianao mandrakariva, tsy mba matory, tsy mba rera. Mbola mangataka anao foana zay fanahy masina. Fangio zay fanahy masina. Ongoty ilay tsy namboleny ray rehetra taty anatinay ety. Et tu remplis ce lieu de ta présence. Nos cœurs arides ont besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Que tu m'emplis ce lieu de ta présence. Nos cœurs arides ont besoin de sentir. Saint-Esprit, comme au premier jour, comme ta promesse, tu nous as secourus. Nous pardonnons pour ton immense amour, purifié par le sang de Jésus. Saint-Esprit, nous avons pensé en Saint-Esprit, en sur le sang. Viens en sur le Saint-Esprit. Viens en sur le Saint-Esprit. Saint, viens l'Esprit de Dieu. Ô Saint-Esprit, tu viens de la louange, te demander de venir en ce lieu. J'ai soif de ta puissance. Fais languissante, Saint-Esprit, allume le feu, ton feu ardent, voilà ce qu'il me manque, pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Fais languissante, Saint-Esprit, allume le feu, ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque, pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Ô Saint-Esprit, viens dans la louange, se repentant là où
nous sommes tombés. Saint-Esprit, pardonne nos offenses, quand tu laisses toujours, Saint-Esprit dirige. Oh Saint-Esprit, on donne la louange, heureux entendre Là où nous sommes tombés, oh Saint-Esprit, pardonne nos offenses, quand tu laisses toujours, Saint-Esprit dirige. Quand tu laisses toujours, Saint-Esprit dirige, Esprit dirige. Fanamasina aoka tokoa ianao no tena napaka. Raha voalaza tokoa fa ianao ilay mitarika anay amin'ny fahamarinana. Ampahafantaranay ary ny fahamarinana. Ilay fahamarinany teninao, ilay fahamarinany tananao miasa. Ao ambadika ny fiainana maha-kristianina anay Jesosy. Ampanaradianao marina izay tokony tsisy mihitsy na dia ny kely sy bitika monja ahafahan'ny Satana manapaka eo amin'ny fiainanay, eny na dia eo amin'ny vatanay azy. Tsaronay Jesosy, le teninao fa ianao efa nandresy izao tontolo izao. Tsaronay ihany koa eto amin'ity toerana ity, ilenao ilay miteny fa raha avy Satana dia tsy manana anjara amiko izy. Jesosy Kristy Tompo, tsy manana anjara atao aminay intsony Satana satria efa nangataka famelan-keloka izay teo. Voalaza tao anatiny tamin'ny Davida mpanjaka teo fa ianao ihany koa, ianao ny mpamafa ny heloka rehetra, ianao ny mpanasitrana ny aretina rehetra, ianao ny azona anay tsy latsaka any andafaka. Raisinay izany opportunité izany androany fa misokatra aminay indray ny famindraponao, dia raisinay izany fa ianao no namafa ny heloka rehetra sao. Ianao no namafa ny heloka rehetra, ary ianao no manasitrana ny aretina rehetra. Ka ity ampendroana sahady, tout esprit d'infirmité, tout esprit derrière toute maladie, sors au nom précieux de Jésus. Lâche prise maintenant même dans le nom précieux de Jésus. Raisinay ny hery sy fahefana, raisinay ny hery sy fahefana miaraka amin'ny hery fanahy masina. Naiza faritra marary, naiza mbola misy souffrance sy douleur, mitsana sy mijanona eto amin'ity toerana ity zany, ary tsy miverina ao amin'ny fiainanao intsony. Ny anarana herin'i Jesosy raisiny anjaranao, anarana herin'i Jesosy. Misaotra ray. Amen.